Mbola manasa antsika ihany ary amin'izao fiombonam-bavaka izao satria manana antom-bavaka manokana indray isika. Rainay tsara indrindra izay any an-danitra ô, isaoranay hatrany ny fahafahanay mbola miantso ny anaranao masina izay angatahanay famelan-keloka mba hahafahanay miroso tsy ampisalasalana eo amin'ny seza fiandrianan'ny fahasoavanao. Azahoana ihany koa fatokiana sy fiadanam-po satria ny namanay izay hanala fanadinana tsy ho ela dia mitondra izao antom-bavaka izao. Eny efa nanao ny famerenana izy fa tahio izy Tompo ô. Eo am-piatrehana izany fanadinana izany mba hahatsiaro sy hahatadidy ireo rehetra izay efa nianarany ary raha misy aza tsy nandalo teo aminy nefa hitanao fa mahasoa azy amin'izany fanadinana izany dia angatahanay ny famindram-ponao anomezanao azy izany. Mangataka koa izay mba esorinao aminy ny tahotra fa hitombo fatokiana anao izy hananany fiadanam-po sy fatokiana miatrika izany fanadinana izany. Koa ataovy mahatsapa ny fanatrehanao izany mpanomponao izany fa tonona vavaka amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Amen.